Tongava Maorisy. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy. Fa ankohonana isika, am-pony am-panahy, amin'ny Ray. Miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny tenako, ny Pasteur Tahiriniaina Zo Rakotoarimalala, ny Pasteur Johnny Andrianantenaina izay miaraka amintsika ao anatin'izao fandaharana izao. Fanirianay mirahalahy ny mba hiarahantsika ao anatin'ny fotoana fohy amin'izao fahitalavitra izao izay hampianaranay anao manokana ny Tenin'Andriamanitra amin'ity fotoana ity. Mialohan'izany rehetra rehetra izany dia hivavaka ny tenako, hangataka amin'Andriamanitra mba hanomezan'Andriamanitra tolo-tsaina ary hanambinan'Andriamanitra manokana ny zavatra tianay hampitaina eto amin'ity androany ity. Hivavaka ny tenako. Jehovah Andriamanitra Rainay tsara indrindra, miankohoka aminao izay. Mankasitraka anao. Eny, sady manome voninahitra ny anaranao no mitsaoka anao, misaotra anao. Tahio ny hafatrao, tahio ny teninao. Ampaherezo izay, ampahafantaro anay ny sitraponao. Ianao dia nilaza manao hoe, Tsy tsara raha tsy manana fahalalana ny fanahy fa izay rehetra miezaka ho mosala dia diso lalana. Amin'ity androany ity Tompo dia maniry ny fanosoranao ny molotray, ny vavanay, ny lelanay. Mba tsy hiteniteny foana ihany koa izay fa ho feno ny fahendren'Andriamanitra amin'ny lafiny rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra Raiko. Amen. Deoteronomia toko faha-28. No ndeha ho raisintsika Pasteur Johnny amin'ity androany ity a. Eo amin'ny andininy faha-19 sy ny faha-20 ary ny 21 no ndeha ho vakintsika amin'ity androany ity. Deoteronomia toko faha-28 dia ny andininy 19, 20 ary ny 21 no ho vakiana amin'ny anaran'i Jesosy izany. Ozonina ianao raha miditra, ary ozonina ianao raha mivoaka. Ampandehanin'i Jehovah aminao ny ozona sy ny dia horohoro sy ny fampitahorana amin'izay rehetra ataon'ny tananao, mandra-paharinganao sy mandra-pahalany faingana anao noho ny faharatsian'ny nataonao tamin'ny nahafoizanao Ahy. Ampiraiketin'i Jehovah aminao ny areti-mandringana mandra-pandaliny anao tsy eo amin'ny tany izay efa hidiranao ho lovana, ary aretina masozanina sy tazo mamay sy efa maizina sy hafanana mangotraka sy andro mihantona sy vary main'ny rivotra maty foto sy amelezan'i Jehovah anao, dia hanenjika anao ireny mandra-pahalany rehetra anao. Raha vao mihaino an'ilay vakiteny aloha dia ohatran'ny hoe mampatahotra Pasteur, satria eo amin'ny andininy faha-19 tonga dia hoe ozonina ianao raha miditra, ozonina ianao raha mivoaka. Inona moa ny anton'izay fanozonana izay? Tsy tongatonga ho azy izay Pasteur fa vokatry ny zavatra ataontsika ihany. Ary rehefa tsy mihaino ny feo an'i Jehovah Andriamanitrao ianao, hozy izy, izay ny teniny tamin'ny voalohany amin'io tenin'Andriamanitra io amin'ny andininy faha-15, rehefa tsy mihaino ny feony ianao, hozy izy, dia ho avy aminao ireo zavatra notanisaina ireo, ny aretina masozana, ny tazo mamay, ny vary lanin'ny rivotra, tsy misy vokatra, ianao marary. Tsara ho fantatry ny olona fotsiny inona ny atao hoe ozona. Ny atao hoe ozona dia sandry lavaben'i Satana. Izany hoe niainga tamina zavatra anankiray dia niampita, dia niampita, dia niampita, dia niampita ary nifandimby tamina karazana atao hoe génération-n'olona maromaro. Izany hoe raha tsorina izany ny resaka dia karazana tarazo izy io izay mahazo ny olona. Ohatra, narary fo ny mamanao, izay tsy fantatra izay tena niaviany fa mety hoe vokatry ny fanompoan-tsampy nataon'ny razambe na nataon'ny ray aman-dreny, dia nisy attaque nahazo ny fonao, dia rehefa tratra ny fonao dia gaga ianao fa ianao zanany vavimatoa koa dia tratran'izay aretim-po izay. Niteraka ianao, nisy lahimatoa ny zanakao fa ny faravavy, izany hoe izay vavy izany dia lasibatr'ilay aretim-po. izay nodimbiasina avy any amin'ny ray aman-dreny, tao amin'ny bebe, tao amin'ny mamanareo, tao aminao, amin'io zanaka aterakao io, dia hiteraka koa ny zanakao. Raha tsy tapaka izany io ozona io dia fandimby marary fo. Misy ihany koa ilay hitan'ny pasteur ilay misy olona manao karazana solomaso lopy be ireny. Lopy be eh! Dia ny zazakely tsy ampoizinao, mbola kely, dia efa misy an'ireny lopy be ireny. Dia avy eo koa ny miteraka dia gaga ianao fa isam-pianakaviana ohatran'ny misy mitovitovy amin'ireny. Misy koa ilay ohatran'ny hoe miteraka le mpianakavy, miteraka dimy izy dia ny iray amin'io ohatran'ny misy an'ilay hitanao ilay ohatran'ny ohatran'ny zaza ohatran'ny inona moa re izany ny filazan'ny olona ohatran'ny hoe orchidée ny filazan'ny olona azy, ohatran'ny hoe mananonanona ny masony ohatran'ny hafahafa sady tsy miteny, ohatran'ny tsy fantatrao izany ohatran'ny hoe tsy dia tena ao tsara izany ny vatany e. Fa misy zavatra tsy ampy ao amin'ilay vatany. Dia indraindray ianao mametra-panontaniana hoe fa naninona ary niteraka an'ity? Misy antony ka, misy antony. Na ren'ilay zaza varira lazain'ny olona amin'izao fotoana izao hoe or moa ny filazan'ny olona azy aty amin'ity faritra misy antsika ity, ilay ohatry ny mena be tsy mahazaka masoandro. Misy antony ireny, misy antony ireny. Ary voalazan'ny tenin'Andriamanitra fa hozonina ianao raha miditra hozy ary hozonina ianao raha mivoaka. Ampandehanin'i Jehovah aminao ny ozona sy ny horohoro. Izany hoe vokatry ny fandikan'olona ny sitrapon'Andriamanitra, ny didin'Andriamanitra, vokatry ny tsy firaharahian'ny olona ny sitrapon'Andriamanitra, dia mandefa ozona Andriamanitra. Na tsy ozona avy amin'ny mpiara-belona io na ny lehibe anao na ny ray aman-dreninao fa Andriamanitra mihitsy no mandefa an'ilay ozona tonga eo amin'ny isam-batan'olona. Dia resahana eto, raha reto izany ny zavatra mahazo anao, dia tokony ho tonga saina ianao inona tokoa ary ity zavatra mahazo anà ity. Voalohany, izy tsy miteny ampandehanin'ny pasitera eo aminao, ampandehanin'i Jehovah aminao ny ozona, dia ny horohoro. Tsy haiko ho tadidin'ny pasteur ve tsika namangy olona anankiray teny amin'ny faritra Nanisana tamin'izany fotoana izany. Izay tsy tononiko amintsika aiza ny toerana sy adiresy fa izay fotsiny ny azontsika lazaina. Rehefa namangy fianakaviana anankiray tsika dia niantso ilay mpianakavy manao hoe pasitera misy fianakavianay manana olana tena tsy hay hoe ahoana fa ny azo ilazana azy dia hoe olana ara-panahy. Izay izany ny fahalalan'ilay olona azy. Dia rehefa tonga io ranamana io izany fianakavian-dry zareo io izany, ilay olona niantso antsika moa fa miara-mivavaka amintsika, fa ilay olona nantsoina izany olona mbola tsy tsy ao anatin'ilay resaka fanompoana, tsy tsy mbola nandray an'i Jesosy. Dia isaky ny misy zavatra atao izany io rahalahy io, izay ilay horohoro izay. Ohatra hoe misy ary mahagaga fa misy karazana projet an'asa goavana be tokony handraisany amina million, fa tonga dia misy horohoro tafiditra ao anatiny, hoe tsy tafavoaka. Lasa tsy manana fahasahiana izy, lasa misy tahotra ao anatiny hoe hum impossible. Mitondra tôbila izy dia izao, matahotra hisy accident, matahotra ho faty, mandeha tongotra izy sao dia hoe misy olona hamono, sao dia hoe misy olona, tsy à l'aise mihitsy izany izy eto ambonin'ny tany fa dia tena fahoriana mampahonena. Lehilahy nefa izany an! Lehilahy izany fa tsy vehivavy. Ary tsy lehilahy kelikely. Ary tsy lehilahy kelikely. Za gaga dia hoe ity lehilahy ity ve dia pa ampahorian'ny devoly amin'ny resaka horohoro hein, amin'ny resaka fampitahorana, amin'ny zavatra rehetra izay ataon'ny tananao hozy izy ny tenin'Andriamanitra. Izany hoe misy zavatra ataon'io olona io izany. Manana an'ireny le karazana poste soudure ireny izy. Manao an'ireny le hoe ouvrage métallique ny filazan'ny olona azy. Ary anisan'ny mahazo commande, mahazo asa tena tsara izy fa saingy Isaky ny hanao an'io izy dia hoe, sao dia ho faty ity vola ity, sao dia ho faty ny masonkarena, tsy ho tafavoaka ity, sao dia mba ohatr'izao. Tsy, ary tamin'izay fotoana izay tsaroako hoe misy asa lehibe tokony ho ataony fa tsy mahasahy miditra izy satria vokatr'ilay tahotra, vokatr'ilay fampihorohoroana, vokatr'ilay zavatra voalazan'ny Tenin'Andriamanitra hoe hampandehan'i Jehovah aminao ny ozona, ny horohoro amin'ny zavatra ataon'ny tananao. Misy olona ange ohatr'izany mihitsy Pasteur eto amin'ny faritra atsinanana misy antsika eto e. Misy olona mety manana fanomezam-pahasoavana, mety hoe araka ilay resaka omaly izay tao anatin'ny toriteny hoe manana bac, manana licence, manana karazana maitrise, manana doctorat, tsy haiko master tout sy ny karazany le diplôme ireny le fantatsika ireny. Zavatra mahagaga nefa Pasteur, ny olona tena manam-pahaizana, tena nianatra, henoy tsara. Ny olona tena manam-pahaizana, tena nianatra ny ankamaroany, ohatran'ny hoe ohatran'ny tsy dia manahoana ny fiainany. Hein? Gaga ianao ary mijery ianao tsy sanatria hoe ratsy akory ny taxiphone. Miala tsiny. Fa indraindray olona manana bac plus dia eo mipetraka maraina am-parivinandro ao. Hein? tena mijaly, tena hoe hohanina androany, tedavina androany, hohanina rahampitso. Fa misy kosa ireo olona mividy fa mari-pahaizana, eh, mividy mari-pahaizana. Io indray zany karazana ohatran'ny hoe fetsifetsena ataon'ny olona. Dia ireo olona mividy mari-pahaizana ireo indray nefa pasitera, ireo indray no mahazo an'ilay toerana tsara. Tsy mifanaraka amin'le le tena zava-misy zany hoe ny olona tena nianatra tsy nahazo an'ilay toerana. Ilay olona nividy, io indray no nahazo ny toerana. Ary izay no anisan'ny mahatonga ny firenena mahantra e. Satria olona tsy tena avara-pianarana, olona tsy tena nandalina ilay izy fa indraindray koa hoe zanako ry fantatro ihany na fantatro ihany dia manimba manimba karazana fiainana ihany zany izany sy ny hoavin'ny firenena. Fa ity zavatra misy resahantsika ity dia hoe na ny zavatra ataon'ny tananao ary alefan'Andriamanitra io horohoro mandra-paringanao hozy izy. Izany hoe mandra-pahatonga anao tena ho potika, mandra-pahatonga anao tena ho rava. Fa naninona ary Andriamanitra nandefa an'izany? Satria nandika ny teniny ianao, satria nandao azy ianao, tsy niraharaha ny fisiany ianao. Misy olona ange mamoaka vava e, ah tsisy raharahiko an'izay Andriamanitra izany e, tsisy raharahiko, manao teniteny ohatran'izany. Tadidiko tsara nisy lehilahy bokona be izay, ngeza izany an, matanjaka izany, ary misy olona mahita an'izany tena matahotra mihitsy. Dia vokatr'io le hery sy tanjaka ananany io an, tsy matahotra an'iza n'iza ary manao an'Andriamanitra tsy misy. Fa tamin'ny tsy nampoizina ry Pasteur sy ho anao izay mijery, lalan-drà kely anankiray tao amin'ny lohany tao fotsiny voakitika, tonga dia paralysé ary tsisy niraisina mandra-pahafaty, mandra-pahafaty io an! Izany hoe io tanjaka anananao io izany mandalo io, io le ianao le manindrinindry ny hafa, manao tsinontsinona ny hafa, mamotika ny fiainana, mandalo io, fa raha misy zavatra kely kitihan'Andriamanitra fotsiny aminao an, samy miala ianao an! Samy miala. Raha vao ny tanan'Andriamanitra izany no mahazo ny olona, vokatry ilay tsy fanarahana an'ilay sitrapon'Andriamanitra, fandikana ny didiny, indraindray tsika mangalatra, mangalatra ny ivelomana. Mahavoaozona ange izany e! Mahavoaozona izany. Io fanaovanao tsinontsinona an'io mpanampy ao anatin'ny tokantranonao io, lazainao, ataonao ohatran'ny tsy mitovy. Indraindray misy olona manao izany, ny mpanampy tsy avelany miaraka mihinana aminy. Atsipiny ery ambany ery ny vilia dia ohatran'ny mitovy valeur amina piso na amina resaka biby fiompy ao anatina tokantrano. Zavatra ohatr'izany tsy rariny izany ary tsy vitan'ny hoe tsy rariny fotsiny fa io alahelon'io olona io na tsy miteny aza io dia Andriamanitra mandray andraikitra mahakasika an'izany zavatra izany. Te hiteny aminao tsy ho mandrakizay ianao dia hanam-bola ary raha mety hanam-bola ianao fa misy zavatra tsy ho vitan'ny vola indray andro any. Za ange Te hiteny aminao, torimaso ange Pasitera tsy azo vidiana, ny fanafody no azonao vidiana, ny kidoro no azonao vidiana, ny ondana azonao vidiana, fa ny torimaso tsy azonao vidiana mihitsy hoe andeha ery amin'ny pharmacie du bazar be, andeha ery amin'ny pharmacie ery Ambolomadinika anaovy torimaso adiny 8, tsy azonao izany, tsy azonao izany fa rehefa tonga aminao io ozona io, ny horohoro, ny fampitahorana, diridiry ny masonao tsy mahita tory ianao, laozanao manisa plafond fotsiny hein. Rehefa amin'ny alina. Fa za te hiteny amintsika, mbola tsy tara ianao, manana fotoana lehibe tsika isaky ny alarobia, isaky ny alakamisy, ny asabotsy ho avy izao. Fotoam-bavaka goavana io, ery amin'ny trano fivavahana Vaonioloko Ankirihiry foibe ny alarobia sy lakamisy amin'ny 12, arahana vavaka délivrance, hisy toriteny mahery vaika, aorianan'ny toriteny hisy ny vavaka. Ary zay dia tena manasa anao, n'inona karazana situation-piainana misy anao. Mety karazan'olona boka nitrosa ianao, naka vola tatsy, nisambotra tatsy, ananan'ny atsy, mbola nanjana-bola tatsy, mbola misy ambim-bola mbola tsy voaloa ary ny ary mandodona, ny aretina atsy, ny any ambanivohitra miantso hoe ahoana ihany le volanay, ny asa tsy mandeha amin'izay laoniny, potika ny zavatra rehetra rehetra atao, namboly vary ianao ny an'olona tafakatra ny anao, lanin'ny rivotra tsy hita hoe nanahoana. Fahoriana ange izany Pasitera, fahoriana izany, fahoriana izany. Ary misy fotoana ao anatin'ny tokantrano. Tsy mandeha amin'ny laoniny intsony ny fiainana, tsy mandeha amin'ny laoniny. Rangahy tsy mody ao an-trano intsony. Raha misy fotoana izy taloha nody ihany, izao izy tsy mody intsony. Aleo ny mody any Carreau 5 any, aleo ny mody any amin'ny any Morarano any, tsy mody ao an-tranonao intsony. Gaga ianao fa naninona nisy faharavana tampoka ny fiainam-pitiavanay sy ny tokantranonay. Misy antony ao rahalahy sy anabavy, misy antony. Ary izay ny antony iantsoantsoana ianao amin'ity fotoana ity ao anatin'izao fandaharana izao satria vola ange pasitera no ho atotona amin'izao e. Amin'ny resaka fitoriana filazantsara, tsy tsy hoe tsisy ataontsika fa tena vola no atotontsika ao anatin'izao fitoriana filazantsara izao mba haninona? Hamonjena fanahin'olona. Ary misy fotoana na dia reraka aza ny vatana, reraka ny aina dia tsy maintsy atao izao satria ny tanjona dia mba te hahazo satroboninahitra tsika indray andro any hoe reto ny olona voavonjy tamin'ny alalan'izao fandaharana izao. Pasteur Johnny. Zava-dehibe izay fanazavana izay fa. Ampiako fijoroana vavolombelona kely a. Nisy an'ireto mpivady ireto Pasteur. Ny ray aman-drenin'izy mivady ireto, ny ray aman-dreniny roa tonta dia samy mpivarotra anana. Araka ny teninao tany am-piandohana hoe tsy ratsy a, tsy ratsy ny tsisy asa ratsy izany fa misy vanim-potoana tsy mifanaraka amin'ilay zavatra nianaranao mihitsy ny zavatra ataonao. Diplôme. Ya. Rehefa samy mpivarotra anana ny ray aman-drenin'izy mivady ireto dia nisy fotoana zareo nifanambady, izany hoe nifampiakatra. Dia rehefa nifanambady nandritry ny taona maro fa zay rehetra ataon'ny tanana pasteur tsy mety avokoa. De gaga izy hoe fa maninona tsika miezaka fa na de miezaka ary tsika tsy mety tafavoaka. Zay mantsy hoe zay rehetra ataon'ny tananao tsy mety. De tonga saina ihany elaela, 5 taona, 3 taona, aman-taonany maro. Fa inona ny zavatra nitranga indray andro? Araka ilay teninao tany am-piandohana hoe misy fianakaviana marina ange hoe pasitera ny zanany lahimatoa rehetra rehetra ohatran'ny tsy de normal zany. Ka ny zanaky ny zareo reto a, tsy normal. Tratran'le aretina tsy hainao, miraradrarak'ivy, matanjatanjaka, maherihery andro, Toratorana zany. toratorana, ary rehefa milalao de tsy mitovy amin'ny kilalao an'ny ankizy rehetra fa tonga de mamely mafy mihitsy, ohatran'ny hoe matanjaka be zay fotsiny. Ary io zaza io dia efa nandanian-dry zareo vola tany amin'ny dokotera, tamin'olona maro mihitsy, satria ianao rehefa manana marary zay a, na zazakely aza mikoropaka ianao. Ary ze tenenin'ny olona arahanao, hozy ny olona hoe ataovy heviko ty de manao ianao, ataovy an'ity de manao ianao, ary eo no mahavariana pasitera, tonga any amin'ny hopitaly eo mikoropaka mihitsy ianao satria le zanakao zay marary anao e, tianao e, rehefa tiany io zanany io a, lany vola izy tany am-panao fanafody, tany amin'ny dokotera, de tsy maintsy nitodika tamin'Andriamanitra izy, tsy maintsy Andriamanitra. Ary teo ry zareo no niteny hoe tsisy niniana azo atao tsony, efa lany ny zavatra rehetra nangonina tamin'ny fivarotana anana, ka noho izany tsy maintsy mitodika amin'Andriamanitra. Izany hoe le aretin'le zanany dia niantsoan'Andriamanitra an'izy mivady mihitsy. Ary na ny zareo ary nisy fotoana rehefa niasa pasitera dia nivarotra anana, zay le fanahy miampita, ozona izay. Ny enao a tsy voatery hitovy amin'ny ray aman-dreninao ny fiainanao aty aoriana. Ary io le mahatonga antsika, za miteny foana rehefa mitory teny hoe esory eo amin'ny vava rahalahy sy anabavy malala hoe zay adala no toa an-drainy. Mety ho tsara ny asan'le vadinao ranabavy, mety ho mety fa ny zanakao tokony ho matanjaka noho ianao. Fa rehefa narary io zanany io de nentiny tany am-piangonana sisa. Nahavariana pasitera le zanany ne niova. Fa rehefa nanaiky nihaino ny tenin'Andriamanitra ndry zareo, niova ny tantaram-piainan-dry zareo. Amintsika miteny izao tsy mpivarotra anana intsony ry zareo, fa lasa mpivarotra boutique ana telephone reny, raha manana boutique zany zareo de telephone, ary tsy anakiray tsy roa, lasa manana an'le grossiste ana kapa reny, de mahatonga saina hoe naninona? Hitanao rehefa nanompo an'Andriamanitra ndry zareo, de tapaka le ozona avy any amle ray aman-dreny, ary misy fotoana na ny dadan'le lehilahy ary tena gaga manao hoe fa ahoana no nahatonga ny fiainanareo ohatr'izao, na ahoana, de eo izy manazava ndrareo hoe Andriamanitra tena tia antsika, ary zay no mahatonga anay miantso anao hoe tena tia anao Andriamanitra, tsy tiany hijanona amin'io fandringanana zay mahazo anao io anao, tsy tiany hijanona an'io aretina masozana, areti-mandringa, aretina tsy ahitam-panafody. Za efa nahita vehivavy ohatr'izay ny pasitera, tratrana cancer nono mamany, tsy mbola le vaky be reny, tsy mbola le phase finale, de herintaona tao aorianan'ny nahafatesan'ny mamany na herintaona sy tapany teo, nanantona izy hoe pasitera, mitovy any aretin'ny mamanay mihitsy ty aretiko ty, ohatr'ity mihitsy no nahafaty an'ny mamanay, fa zao no teneniko aminy, ozona io. Karazana aretina miampita io, fa io tsisy fanafody afa-tsy ny manantona an'Andriamanitra ihany. Tsy manantona an'olona fa manantona an'Andriamanitra. Zay zany dia iraka fotsiny, solon'i Kristy. Fa rehefa manantona an'Andriamanitra ianao, afaka ho tapaka io, afaka ho sitrana. Fa nahavariana, 3 taona nihaonako tamin'io vehivavy io, mandrak'izao, isaorana ny Tompo, mbola tsy nodimandry aloha izy. Le aretina. Nisy fotoana nijerevany tany amin'ny dokotera, nataony analyse, nataony echo, nataony radio, nanjavona tao ilay izy. Zay no iantsoko anao amin'ity alarobia sy alakamisy ity hoe misy zavatra mamatotra anao ve? Ary renao fa tsy mety ny sitrana dokotera, tsy mety sitram-panafody, ho vavaka tsika hanao délivrance tsika, hitady an'Andriamanitra isika amin'ity alarobia sy alakamisy ity fa ho hitanao hoe ao anatin'ny fotoana hivavahanao, omenay fotoana fohy ianao mba hi-traiter-nay anao, hivavahanay ho anao, ny olona ry nge pasitera rehefa mankany amin'ny dokotera ohatrinona ny vola andehanana fa amin'ity indray mitoraka ity a. Tena manasa anao aho tsisy vola aloa fa tena vavaka no ataontsika eto koa dia marihana tsisy rano na sira na menaka avy any Israely na gadana la lakile avy any Israely fa tena vavaka no atao anao mba hanasitranan'Andriamanitra anao ary za mino fa ho sitraniny ianao zay ho an'izay vonona dia larobia amin'ny 12 a eto amin'ny paradise taloha eto amin'ny trano fivavahana vao niloka Kiriry Izay hanasana anao manomboka amin'ny 12 ka hatramin'ny 2 latsaka fefany eo. Aorianan'izay dia hisy vavaka délivrance ho an'ny isam-batan'olona tsirairay avy. Averiko, ho an'ny isam-batan'olona tsirairay avy. Ny alakamisy dia hisy karazana lohahevitra goavana hoe afaka hanao izay tsy mampino eo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Dikan'izany izany, tongava. Ireo fotoana roa ireo izany tena ahitanao zavatra tsy mbola hitanao ka tongava ry havana, manasa anao izay Pasteur Tahirinaina Soa. Ya, inoako fa mazavazava amintsika ny tiana ambara ao anatin'izany rehetra rehetra izany a. Miresaka moa tsika mahakasika ny ozona Pasitera a. Tamin'ny fotoana nandrenesantsika sy nahitantsika ny fandaharana dia niresaka tsika ny toetran'Andriamanitra amin'ny maha saro-piaro azy. Dia taorianan'izay tsika niresaka mahakasika le hoe Jesosy no vavahady, raha hiditra sy hivoaka ny olona dia azo hanina. Androany tsika dia nanazava mahakasika an'ilay hoe ozona izay miditra eo amin'ny fiainan'ny olona tsirairay avy. Ny atao hoe ozona dia tarazo, sandry lavabe an'i Satana izay mamotika ny fiainan'ny olona ary misy fotoana tsy ahitam-bahaolana mihitsy. Indraindray, indraindray araka ny resaka hitantsika sy ny zavatra hitantsika eny amin'ny manodidina eny, misy olona izao manao trano. Vidy an'io trano io izy, azony mora ny tany, tsisy olana, tsisy n'inon'inona, fa gaga ianao a, gaga ianao fa rehefa vita ny trano, tsy mipetraka ao le olona, izy manofa trano fa le trano vitany tsy tsy ipetrahany ihany koa, ary misy fotoana aza amin'ny alina henonao misy karazana ohatran'ny hoe lolo ve sa angatra mandeha any anatin'ny tokantrano, anatin'ny mampitahotra tena nanaiky izy hoe zay ry dada sy neny, zay tsy hipetraka ao a. Zay tsy hipetraka ao fa tena amin'ny alina mandeha ho azy ny robinet, ny varavarana mikapokapoka, mampatahotra, tsisy olona sahy mivoaka. Misy ozona io, misy ozona io. Ary misy fotoana io karazana karama sy ny fidiram-bola ataonao io dia azo tamin'alahelo na ataoko hoe karazana kolikoly ny vola nanangananao ohatra hoe, zany nge mahatonga an'ireny le hitan'ny pasteur le hoe mirehatra ho azy le trano. Efa nahita aho pasitera hoe tovolahy zay miditra ao anatin'ny tokantranon'ny ray aman-dreniny a, ndeha hitokantrano mihitsy. Fa mipetraka eo ambony seza tonga dia misy mamelaka ny tamaina. Possible be satria asana fanahy, asana, zany fanahy zany zavatra tsy hita maso kanefa manao zavatra, ohatran'ny hoe Andriamanitra personne tsy hita maso nefa afaka manasitrana olona, dia toy izany koa ny tontolon'ny fanahy ratsy fa saingy ny an'Andriamanitra moa tsy misy hery mahatohatra azy, ka za miteny amintsika ho anao izay mahita, ho anao izay manaraka an'izao fandaharana izao dia tena miteny anao fa tsy tokony hipetrapetraka fotsiny ianao raha tsapanao misy olana tsy mety voavaha intsony eo amin'ny fiainanao. Mandeha ianao amin'ny olom-pantatra, mandeha any amin'ny fianakaviana ary vao mahita anao izany famille sasany dia ah ity indray ity. Kivy mihitsy ny olona vao mahita anao tonga dia kivy hoe fifaliana. Tena marikivy ho azy ny olona. Tsy mitondra fifaliana ho an'ny olona ianao izany fa ohatran'ny hoe mampidi-doza, mampiteraka hoe inona indray ny zava-misy ary indraindray aza na ianao aza dia tsy te hihaona amin'iza n'iza intsony. Ary eo no mahatonga ny hoe tena za tsy te hiaina intsony, leo miaina, aleoko rangahy maty a, aleoko rangahy tena tratran'ny famoizam-po anao vokatr'ilay zavatra misy. Ireo vola azonao tsy ara-drariny sy amin'ny tsy ara-dalàna ireo tsy mahasoa anao. Ary ny alahelon'ny olona, zany manko zavatra tsy takatry ny olona mihitsy Pasitera. Ny olona heverin'ny olona toriteny sy anona io dia mandehandeha ho azy fotsiny fa misy fotoana ange Pasteur misy zavatra ataonao tokony handeha ara-drariny dia atao kolikoly ilay izy vao mety ao aminao e. Dia gaga ianao ary jerenao tsara fa ny olona mahazo vola amin'ny kolikoly matetika angaha moa dia misy zavatra inona voatsangana zany fa dia mihinana sosisy isan'andro ianao, mihinana ataoko hoe trondro isan'andro ianao fa tsy tsisy ninininona e. Ary indraindray aza raha mety mahavita zavatra ianao dia henoy tsara, mety hoe possible be ty resaka resahako ty e, mety nipoaka 160 millions ianao na 150 millions dia nividy sprinter ianao an, nividy sprinter. Ianao nieritreritra hoe tena nambinina ianao e a! Tena nety le vintana. Kanjo aloha efa vao tonga ao anatin'ny tokantrano le sprinter. Andaniana 15 millions aloha fa misy olana any moteur. Anafarana zavatra pièce avy any an-dafy fa maty ny injecteur. Ah misy olana ohatr'izao indray, maty indray ny parallélisme. Lany ny volanao hatramin'ny tahirinao rehetrarehetra any anatin'ny banky, ny tôbila sady tsy mihetsika eo an-tokotany fa eo ihany. Velomina dia misy mitete menaka indray. Ah tsy hita mihitsy nanao, amidy anefa anie. Hoy izy le olona, ataovy 40 millions. Zavatra nividianao 150 io an. Ataovy 40, potika ny fiainanao. Satria tsisy fiarovan'Andriamanitra, tsisy fitahian'Andriamanitra eo aminao, tsisy ny fanambinan'Andriamanitra. Ary ny farany io rehefa tsisy mahasahy mividy io dia lasa asiana entana ao, dia miha-potika io, miha-potika io, ilalaovan'ny ankizy io, idiran'ny ankizy ao anatiny, kitikitihan'ny ankizy. Ary indraindray misy olona mandalo dia angalarin'olona ny piesy. Na io karazana ataoko hoe misy olona anie eto Tamatave eto manana posy mety 50 isa na mihoatra e. Fa io posy io, sasany tonga dia hoentin'ny mpitondra posy ihany io dia tsy miverina intsony. Efa any amin'ny toerana tsy fantatrao any io. Arian'ny olona any, anamboaran'ny olona taratasy vaovao. Indraindray ihany koa io posy ampiasainao io aza indraindray tsy alohan'ny olona ny versement. Tafintohina ianao tezitra, zavatra tsy mazava ka. Io nge izay zavatra azonao makarakara tsy maintsy mivoaka amin'ny clodoc e. Misy fotoana na io tuk-tuk ampiasainao io anatin'ny tokantrano na manana dimy ianao, enina, tsy iray lasa fakana piesy. Ny anankiroa sasany tsy hita mihitsy hoe herinandro tsy mety mody lazainy fa hoe tazomiko aty ilay izy fa ateriko amin'ny herinandro ny vola. Potika, tsy hita, very, lasa tsahotsahona hoe mivadika ilay tuk-tuk dia atao ahoana ary ty? Dia hoe tena tsika aty ary sao dia mba azom-bintana, azon-draha ary tsika aty sao dia ee misy raha mahazo anao mihitsy ianao eo. Ka mila tonga saina ianao mandray fanapan-kevitra manantona an'Andriamanitra manoloana anareo mianakavy kely ohatran'ny tsy mahavanona tokantrano. Misy olona ohatr'izany Pasteur? Tampotampoka eo dia ah aleo présenter-na amin'ny papa sy maman ianao, dia tonga ilay lehilahy avy any, dia présenter-na, dia dinihana ny andro, dinihana ny volana, eh amin'izao tsika hanao raharaha, tampotampoka eo, Indray andro alohan'iny. Roa andro na indray andro ao anatin'le manomanomana io, anao amin'io efa mba miteniteny vazaha mi-style amin'ny namanao jiaby jiaby amin'ny manodidina hoe za angaha atao karan'izao, za hiditra karan'izao, après an'iny zay mandeha andafy karan'izao, indraindray anao nahita vazaha mihitsy aza. Nahita vazaha mihitsy hoe tena za nga fa tafavoaka za karanzao nahazo iPhone nga za iPhone 12 ohatran'izao sy ohatr'izao tampotampoka eo ianao lazany fotsiny sisa no tavela dia gaga ianao manao hoe fa ahoana ary fa ahoana ary any amin'ny dernier moment any amin'ny fotoana farany any tonga dia tsy hita le vazaha lasa nody tampoka tsy nanao fampilazana taminao Gaga ianao, ary imbetsaka ianao no tratran'ny fahadisoam-panantenana ohatr'izany, na gasy na vazaha. Ary eo no mahatonga ny vehivavy miteny manao hoe, leo ahy e, mpamitaka ny lehilahy rehetra e, tena tsisy lehilahy mba atokisana mihitsy e, lehilahy angaha tsy manjary daholo. Ah! Ny any ve no manao ny ataony, izay izao anisan'le mba tsara ihany fantatry ny olona fa rehefa mivavaka ianao misy ilana anao. Fa tsy rehefa tsy manana an'Andriamanitra ianao dia izany no mahatonga ny olona miteny hoe tsy manjary daholo ny lehilahy rehetra rehetra, tsy ny lehilahy rehetra kosa e. Ze mba mahazo anao any aloha mahazo anao fa ny ankoatr'izay kosa mba misy azo raisina ihany. Ka ny tianay ambara mialohan'ny hamaranana hitondran'ny pasteur am-bavaka anao rehefa avy eo dia tsotra ihany, fanapahan-kevitra re olona, fanapahan-kevitra. Rehefa misy olana tsy voavahanao, misy aretina tsy hitan'ny dokotera intsony, rehefa henonao fa tsy matory lava ianao, rehefa henonao fa isaky ny mandray vola ianao tonga ny aretina, gaga ianao fa 21 ianao mandray vola na 19, zay ny fandraisan'ny olona vola matetika aty an'ala aty rehefa le an'ireny dia gaga ianao rehefa tsisy vola milalao io zaza io salama tsara, ianao koa tsy manino tsy manino, vao mandray vola, vao hoe handray vola fotsiny, indray andro io tsapainao zaza io misy tazo mamay, Andriamanitra ô, fa ahoana ity, naninona tampoka teo ity, fa inona no haniny tato an-tokotany, fa naninona, tsisy zavatra nohaniny io fa io ilay karazana ozona. Io ilay karazana ozona io, ampandehanin'i Jehovah aminao. Dia lasa, dia ny mahagaga anie pasitera, re vao lany le vola, sitrana le zaza. Dia ianao sady tafiditra trosa, no lany le karama tsy nandeha tamin'ny laoniny. Nareo mivady mila hiady foana, ny mpivarotra manodidina anareo manana carnet aminareo daholo, ary vao mivoaka nareo, Tonga dia hozy ny olona, iny mbola ananantsika 3050, iny ananantsika an'izao. Ee, ary tsy mahasahy mivoaka na ny iraka hividy savony na ny iraka siramamy satria atao trosa daholo ny zavatra, boka ny trosa, ny trosa dia asana devoly Pasitera. Ary possible be nefa raha handray fanapahan-kevitra ianao, hanafaka anao Andriamanitra. Toerana, Trano fivavahana voaloliko foibe Ankirihiry Paradise taloha, Larobia sy Lakamisy amin'ny 12, ny Asabotsy kosa amin'ny 9 ora maraina. Toy izay ihany koa ny ery amin'ny trano fivavahana Voaniloko Mangarano faharoa, foibe ihany koa izy io, amin'ny 9 ora maraina ny asabotsy ho avy izao. Pasteur Johnny, hivavaka ho an'ireto olona ireto. Eny ary tonga dia hivavaka isika dia raha marary ianao dia minoa fa afaka hanasitrana anao Jesosy a. Raha tratran'izany zavatra rehetra nambaranay izany ianao a, fanapahan-kevitra ho Pasteur Tahirinaina Zo no ilaina, hivavaka isika. Ray ô, mankasitraka ary manome voninahitra anao a. Mbola afaka nampita an'izany hafatra sy teninao izany. Raha misy marary ato anatin'ny tokantrano ato dia mivavaka ho sitraninao izy, ho afahanao izy. Mety aretina maso ozanina, aretina tsy ahitana fanafana. Aoka hanasitrana azy ianao ary tapahako ny ozona rehetra avy any amin'ny razambe sy ny ray aman-dreny amin'ny anaran'i Jesosy. Tononiko fa sitrana ianao, tononiko fa afaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra Ray o. Amen. Eny ary fa dia mametraka indray ny veloma mandra-pihaona samia tahin'ny Tompo an, soava tsara ao amin'i Jesosy Kristy, veloma tompoko ô! Ia, ny laharan-tariby moa izany dia mandeha eo ambany eo a, samia ho tahian'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny Izy mba hahasitrana azy.